Isokatra tamin'ity androany ity kosa ny etsika la grande braderie etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena no nanatanterahana izany. Isany nisongadina tamin'ity androany ity sy nanamarika ny andro voalohany ny fanenjehan'ny mpanjifa ny testokazy. Voromaro ireo mpitsidika nandritra ny andro voalohany nisokafan'ilay etsika la grande braderie de Madagascar, etsika izay karakarain'ny Madavision etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Araka ny fanazavana voaray, avy amin'ny tomponandraikitra mpikarakara dia nanaitra ny olona avy hatrany ny hidestokage na ny fandefasana entana amin'ny vidiny tena mora teny amin'ireo trano efa tazomin'ireo orinasa lehibe. Nilaza amin'ny Madavision fahitarin'izay fomba fivarotan'izay mba hanomezana fahafapo hatrany ireo mpanjifa. Etsy an-danin'izany, ampitombona anisan'ireo mpahandraraha mandray anjara amin'ity hetsika ity mba hampitombona ny safidy eo amin'ny lafiny entana tsara kalitao kanefa amidy amin'ny vidiny mirary dia mirary. Atreto aloha dia mahatratra 20% any mpandray anjara ireo orinasa mandray anjara amin'ity hetsika la grande braderie de Madagascar ity. Mandritra ity hetsika ity ihany koa no hahafahan'izy ireo manao fanadihadiana mialohan'ny tsena na ny étude de marché. Maro ihany koa ireo mpandray anjara niroso tamin'ny fihenambidy goavana satria dia nahatratra hatramin'ny 57% izany fihenambidy izany teny amin'ny sidotranoeva sasatsasany. Isan'ireo entana ny fandrombahan'ny mpanjifa ohatra ny kiraro, ny lustre ary ny t-shirt.